Mbola ao anatin'izay zavakanto izay hatrany ihany koa no isarahantsika amin'ity takariva ity. Nivoaka tamin'ny fomba ofisialy ny rakikira voalohan'ilay mpanao rap malagasy Slam Jah nahafantaran'ny maro azy, mpikambana teo aloha tao anatin'ny tarika 18 faingo telo. Vokatry ny fiaraha-miasa teo amin'ny Label Mass Madagascar sy Entre Olson no nahavitana ity rakikira voalohany ity. Album vaovao, vaovao be an'i Slam Jah. Mitondra ny lohateny hoe Déclaration de perte izy ity. Mi-déclare aho sao de perte. Album rap gasy, misy reggae hip hop, misy ragga dancehall, misy rub-a-dub style. Androany izy ity mivoaka zany, misy 17 titres, misy featuring an'i Big Jimda, Benji, Toky Garien, Le Gara, Psychopass. Maridaza, izy ity dikany hoe déclaration mi-déclare aho sao de perte noho ny hetraketraky ny nature, ny crise politique, ny crise économique sy ny sy sy karazany maro zany izay mianjady de afaka jifaina izy ity zany manomboka zao. Eny amin'ny fivarotana disque eny. Dia Label Mass Madagascar no namokatra ny production miaraka amin'ny Nada Studio. Dia miaraka amin'ireo mpanohana izany isaorana ihany koa. Dia izay izany no momba an'izy ity. Izay ihany koa tompokolahy sy tompokovavy no isarahantsika amin'ity takariva ity. Fintinina amintsika fohy ihany fa efa manomboka miroso tsikelikely ao anatin'ny fandinihana ireo antontan-taratasy filatsahan-kofidin'ireo kandida ny avy ao anivon'ny fitsarana manokana mahakasika izay fifidianana izay. Isaorana feno ianao tsy nisaraka tamin'ny fahitalavitra MATV tao anatin'izay fotoanan'ny fampahalalam-baovao izay ary mbola tsy hisaraka aminy ihany koa dia mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.